ny mamenatra namany Ismaely dia ny mandre fa ny mpandraraha vahiny indray no mandoa ny hetrany ara-dalàna amin'ny fanjakana. Tsy tsapan'ireo mpandraraha malagasy ireo akory fa ny andravany Madagasikara no tanjo ny fianakaviam-be raisam-pirenena. Faly ery ny GEM, ny SIM sy ny fivom-pamà milaza fa manoana ny hetsika ataony hono Ramatoa Ale Bridi, filohan'ny Banque mondiale. Nilaza mantsy ty filohan'ny Banque mondiale ity fa mahantra ny 2,9 ny malagasy. La ny enatra mihitsy Ramatoa Ale Bridi miteniteny foana miala tsiny. Ary mitovy aminy koa ny masovo frantsay François Goldblatt satria nandatsany malagasy koa ity masovo frantsay ity tamin'ny kabariny tamin'ny 14 Jolay hoy izy. Ce cri veut aussi sonner comme un tocsin, compte tenu de la régression politique, démocratique, économique et sociale qui frappe, comme la Banque mondiale l'a encore démontré avec force il y a quelques semaines, l'immense majorité de la population malgache. Izy ireo namosaviny malagasy indray no miseho ho miantra sy mpanao soa. Marina, ekeko, fa miteraka fahantrana ny crise politique naharitra efataona, kanefa nanara-davahana fotsiny ny crise satria ny fanitsena ara-drafitra no tereny fianakaviam-be iraisam-pirenena natao nandritry ny taona maro no nampahosa ny toe-kareny Madagasikara amin'ny alalan'ny trosa manandevo. Mpanjana an-tany tahaka an'izany no loloavy ny mpandraraha malagasy an-tampony lohany mampalahelo. Ny politika fanjanahana faharoa ataon'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ankoatran'le zarazaro anjakana dia ny tetikadiny dona. Efa noazaveko teto matetika izany ka tsy hivalam-parako. Ny krizy lavareny dia dona, ny fandrangarangana sazy dia dona. Rehefa voadona ny sainao, ketraka ny fonao, miravoravo tanana ianao dia manao to rafotsy be verlona miandry fotsiny izay gadonany. Ny politika fanjanahana fahatelo dia ny jadon'andriana, amin'ny teny frantsay le fête du prince. Raha te handalina n'izany jadon'andriana izany ianao, piaino. Za dia mampirisika ianao amaky ny boky Le Prince nosoratany Machiavel. Tafiditra tamin'ny kabariny masovo frantsay François Goldblatt ny resaka Machiavel. Oui, disons-le haut et fort, ceux qui n'auront voulu voir dans les derniers développements de la relation bilatérale que la traduction d'une froide raison d'État arbitrée à Paris, ceux-là en seront pour leurs frais. Aveuglés par leur schéma réducteur, ils ont cru lire Machiavel, là où seuls les principes universels de justice, de promesse et d'espoir venaient de s'exprimer. Zahay eto namany Ismaely tsy manam-potoana anazavana ny bokyny Machiavel, Le Prince, ka famintinana no omeko anao piaino. Tahaka zao no voalaza tsombotsombony ao amin'izany boky izany. Sady mora manadino ny vahoaka no mora miova hevitra noho izany tokony ampiasa hery ny mpitondra mba ino azy lalandava ny vahoaka. Raha mamabo firenena iray ny andriana, ireto avy ny zavatra tsy maintsy ataony raha hitazona an'izany firenena izany ho andevo mandrakizay izy. Vonoina alohan'ny tamingana ny andriana nitondra tao mba tsy hisy solofo ilaza ho mpandimby azy any orina. Potehana ny rafitra ny fiarahamonina sy ny kolotsaina misy teo an-toerana mba tsy hisy olona hitsangana any orina hitarika vahoaka anao révolution hitaka fahafahana. Ny politika mpanjanahana faefatra ataon'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena eto dia ny fifanarahana atao any an-damosiny fahavalo. Ity politika ity dia spécialité manokany ny diplomatie frantsay, filazany azy moa alliance de revers. Izany dia fifanarahana ataon'ny frantsay amin'ny olona na firenena fahavalony. Maro ny ohatra azo omena namany Ismaely fa ny fotoana moa tsy ampy ka ohatra iray malaza no omeko dia ny General de Gaulle nanao fifanarahana tamin'ny firaisana sovietika mba hanohitra ny anglisy sy ny amerikanina. Izany koa no mitranga eto Madagasikara izao. Izy telo mianaka
Ramatoa Lalao Ravalomanana, ny Filora Didera Tsiraka sy Andry Rajoelina no fahavalon'ny Frantsay tereny isintona ny filatsahany. Mba handresy azy ireo maka namana ao andamosiny izy telo mianaka ny Frantsay mba andefona ivo azy telo mianaka. Dia ireo kandida ao amin'ny collectif des candidats na bande des 21. Amin'ny mahalie de revers azy, izy ireo ihany no nasainy François Goldblatt teny Ivandry tamin'ny 7 Jolay. Mikasika ny teny Ramitany Lamamara nanontaniana teo namany Ismaël hoe tsisy dikany ny Amerikanina sy ny Frantsay fa ny zavatra nitapahan'ny Eziky ihany no zava-dehibe. Ozy tamin'ny 7 Jolay teny Ivatra. Angady tsy matapakahatra na i Paris mitaky ny fialan'ny candidat telo na i Washington manohana ny filatsahany. Ny fanapahan-kevitra ny resin'ny JKM ihany tany Addis Abeba no izy hoy Ramitany Lamamra. Mahagaga izany teniny zany. Izany Ramitany Lamamra zany tompoko dia piasan'ny CPS fotsiny, tsy filoham-pirenena ao Afrika akory, kanefa samy laza fa angady tsy mahatapakahatra na ny Frantsay na ny Amerikanina. Kanefa ny andro tokony tetibolan'ny Union Africaine, tsy ny CPS akory, ny Union Africaine dia avy amin'ireo firenendehibe. Raha ny latsakemboka omeny ireo firenena afrikanina mahantra mpikambana ao amin'ny Union Africaine no dinihana, tsy afaka miasa ny Union Africaine satria i Libye tamin'ny andron'ny Kadhafi no mpanomeny ampahambola be indrindra ny asan'ny Union Africaine. Raha maty Kadhafi, vola avy any ivelany no ivelomany Union Africaine. Ny andro tokony avy amin'ny Union Européenne, dia ny sasany avy amin'ny Banque Mondiale, avy amin'ny Japon, avy amin'ny Inde, avy amin'ny Chine, avy amin'ny pays émergents sy ny sisa. Olona politika tompoko izany Ramitany Lamamra izany eo anatrehan'ny Frantsay sy ny Amerikanina kanefa te hiseho ho lehibe. Dia ahatsiarovako ihany ny fable de La Fontaine nampianarina fahiny dia ilay sahona nibotsina teo lehibe toy ny omby. Hoy ilay sahona tamin'ny omby: regardez bien ma sœur, est-ce assez, dites-moi, n'y suis-je point encore? Neni, m'y voici donc, point du tout. M'y voilà, vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla, si bien qu'elle creva. Dikanteny, te hitovy amin'ny ombony ilay sahona, nibotsina, farany nipoaka.